Radio Don Bosco. Mba hovanina fandarana rano eto amin'ny Radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny 10. Mba hovanina fandarana ho fanabeazana ny olom-pirenena. Mba hovanina. Tonga indray ny fotoana fanarakatsika isan-kerinandro fionatsika isan-kerinandro eto amin'ny Japon Radio Don Bosco dia ankafaliana fiansy tanteraka no hiara-panatsika rehetra na tratra indray ity volana avril ity satria izao tsika miona amin'ity volana avril ity dia miarapantsika rehetra vita ny telo volana voalohany hidra amin'ny telo volana faharoa indray tsika amin'ity taona ity ny firarianay dia ahitantsika soa fafinaretana fahombiazana hatrany hatrany ny fiarahantsika eto amin'ny ity onjam-peo Radio Don Bosco ity indrindra ao anatin'ny fandarana mba hovanina. Ny fandarana mba hovanina ho atsika zay mba miaraka amin'ny onjam-peo Radio Don Bosco satria be dia be aminareo zay vao manaraka foana vao misy vaovao foana miaraka amin'ny onjam-peo dia ny fandarana mba hovanina dia mandeha isaky ny alarobia maraina amin'ny 10 ka hatramin'ny 12 ary famerenana fandarana kosa dia arahantsika isaky ny alatsinainy alina amin'ny 6 sasany ka hatramin'ny 7 sasany. Ny fandarana ihany koa dia arahantsika any amin'ny RTB live sy ny YouTube no anarahantsika izany iny azotsika verimerenana ny fanarahana ny ireny fandarana ireny miaraka amin'ny général ny mpanabe général Désiré Philippe Ramakavelo tsika ao anatin'ny famelabelaran-kevitra toy ny mahazatra ary mizara telo ny fandarantsika ny 20 minitra voalohany dia anaovana famelabelaran-kevitra 20 minitra faharoa dia andraisana ny SMS avy any aminareo satria misy izay fandraisana SMS izay ary tsara ny manamarika an'izay mba azasiana fanafohizan-teny ao anatin'ny fandefasana ny SMS aty amin'ny fandarana mba tsy ambakavaky izay amaky an'izany. Ny 20 minitra fahatelo kosa dia andraisana ny antso avy any aminareo satria afaka miantso tsara ianareo manontany resaka mijoro vavolombelona ihany koa ao anatin'ny fandarantsika. Noho izany izay no ela izay ny foy fa andehantsika iresaka hiditra mivantana anatin'ny fandarana mba hovanina mo général. Mba hovanina Andriamato Flavien, mba hovanina Andriamato Dadia, mba hovanina Andriamato Bruno, mba hovanitsika rehetra manaraka ny fandarana toko. Ya, toy ny mahazatra antsika dia fomba ihany ny manao jeritodika izay nataontsika tamin'ny heriny nanaonany amin'izay. Ya, angamba ny ataontsika an'io mantsy famaranana an'le zavatra ny tenentsika nandritry ny 3 herinandro zay dia hoe mikasika an'le hoe karazana toe-po zay misy mamaritra ny mahaizan'ny olona raha ataoko tsy haikely ngamba dia misy le hoe olona manana fietsika tsy mahafehy tena na le atao hoe sanguin, misy le olona hoe mora tezitra na le colérique, misy le olona hoe malaheloelo na mélancolique dia ataontsika farany teo tamin'ny herinandro dia ny ataontsika an'io ny olona mahafehy tena na ny flegmatique. Any hoe ireo karazana olona efatra ireo dia hita mihitsy amin'ny eo amin'ny fiainana andavanandro ary samy manana ny lafitsarany dia manana ihany koa ny lafiratsiny. Ary ny atatenenana andreny Andriamato Flavien dia tsotra hoe tsy misy olona tonga lafatra, tsy maintsy misy ny lafitsara ny toetrany misy koa ny lafiratsiny fa saingy lafitsara ny bebe kokoa noho ny lafiratsiny ary eo moa averimbeazitsika foana hoe ny toetra ratsy na tsy mahomby azo ovana foana mety azo lazaina hoe azo ovana mety manatsara fiainana. Zay raha ohatra ataontsika tsy ka hiditra amin'ny fandarantsika an'io tsika ny hoe le hoe olona mahafehy tena na le ataony hoe flegmatique. Raha vao maheno zany hoe olona mahafehy tena zany ianao dia vavetany fa dia hoe zany le olona tena mahafinaritra zany olona zany olona mahafehy tena zany angambany avy hatrany dia ao an-tsainao avy hatrany hoe olona tonga dia mandray andraikitra zany olona mahafinaritra be. Lafiratsiny io olona mahafehy tena tsara io sy dia eo anatrehan'ny mahafehy tena tsara izy eo anatrehan'ny tranga sarotra zay aloha dia tena zava-dehibe mihitsy olona mahafehy tsy mba olona taitaitra foana zany na ataontsika hoe sanatriny zany misy loza amin'ny tranga na misy fahoriana amin'ny tranga amin'ny fianakaviana rehefa lazaina le olona le hoe mahafehy tena io dia ohatrany hoe tsy rotitra izy fa dia ay nisy an'izany dia eo ohatrany ka zay le fihetsin'izay matetika
tena raisin'ny olona hoe ohatran'ny olona miavonavina ohatran'ny tsy mbo mivaky loha zany ohatran'ny tsy mbo taitra amin'ny zavatra manjony hafa fa ohatran'ny olona miolon'olona zay ny fandraisan'ny olona azy kanefa tsy zay mihitsy olona io nefa ny tena zava-dehibe dia zao mahafinaritra ny miaraka aminy ary ny mifandray aminy zany zao lafy tsarany mahafinaritra miaraka aminy mahafinaritra mifandray aminy satria nahoana olona tony sady mateoty ny olona le ataontsika hoe mafehitena dikan'izany zany raha ohatra ka hoe azo fatarina melony toetran'ny olona na zany atondresantsika antony mba afantaranao an'izy dia ohatrany hoe zany angamba tena raha aka ataontsika hoe norona tokantrano any ndao mba any am'le olona le ataontsika hoe mafehitena ndao raha sindrany fa nefa ny azadino fa eo amin'ny fanambadiana mifameno foana ny toe-tsaina ny toe-po toe-panahy ny mpivady ny mifameno ny tena tsara fa le tena mitovy raha samy tsy taitonareo samy tsy rototra dia amba farany samy tsy misy matafafo maraina samy matory marainao zay zavatra ka zay ny ilaina hoe ilaina ihany le fameno io olona le razaisika hoe mafeteny koa rehefa tovolaviany tena famaritana azy anisan'ny afantarana azy dia olona hoe tia miaino anao izy zany hoe rehefa fampiresahana izy dia tena mifatoka amin'ny zavatra teneninao mihitsy ny zavatra enony zay ny mahatonga hoe mahafinaritra be olona io olona malala fomba zany olona malala fomba ny olona mahay miaino anga dia fantatra fa olona malala fomba olona manaja ny olona hoe miaino ny hafa mahay miaino ny hafa ary zay le izy hoe tia miaino ny hafa zay tena ataontsika hoe ny tena mahafinaritra amin'ny olona mahay miaino dia olona manolo-kevitra manome vahavolana zany hoe raha ny tena marina zany ny olona eo amin'ny olona hoe mafety anio anisan'ny raha ohatra ka tady ataontsika hoe olona hopana be anao anisan'ny mahafinaritra be le olona manana an'izay le toetra zay satria olona amin'izay mafety an'izay izy olona tia miaino olona mahay mifandray olona malala fomba zany rehetrarehetra zany tena lafy tsarany fa ino ary ny lafy ratsiny satria tsy maintsy misy ihany ny lafy ratsiny ka io araka ny fijery azy ihany araka ny lazaitsika teo ihany ireo matovilaviany dia olona tsy rototra tsy taitra olona tsy taitra tsy mba maika tsy mba taitra zany ary anisan'ny tena ohatrany hoe manahirana ny olona mihitsy indrindra eo mpivady ohatra zao hoe efa maika hoe efa tarany mpiangonana ny lamesa zay efa nomboka izy mbola tsy rota ndany ianao raha maika ndany ianao raha andeha am'za manaraka anao atorina zay le izy dia ohatrany hoe raha vo zay ny zavatra mitanga dia tao ohatrany hoe tsy fararahina zany tsy mamaky loha tonga dia ohatrany mora miranjavatra mihitsy ary izy olona tsy mba azo tairony zany tonga zay ny aminy raha maika anao andana mandeha alao za anao ana fa fantatro nge zany tsy ho tara fa ianao foana ny teo dodododona foana eo ohatra misy zany zavatra tenina ary zany anisan'ny zavatra hoe tsara fantatra tsy dia mahavatana ny olona loatra ny miaraka aminy amin'izay lafin'izay zay ny mahatonga amin'ny teny hoe andeha hamonjy lamisa zao dia raha matoa mandeha aloha dia izy tonga aoriana ohatra zavatra ohatran'izay dia miteraka fisainana sy fijery hafahafa zay ohatrany hoe raha olona maray atendrony zany andre matovilavy zany dia hoe magaka fa izy io ne tsy mbo tia miaraka amiko mihitsy any an-dalany tsy zany zay mihitsy ny toetrany izy tsy mba le olona azo dodoniny zany tsy tiany zany tsy taitra tsy maika nefa tsy tara zay mihitsy le izy tsy taitra tsy maika nefa izy tsy tara tena hoe tena fahasarotanao azy eo amin'ny sehatry ny asa amin'izy le tsy maika any an-trano anao any amin'ny ankaonanao any amin'ny tokantranonao anao afaka maka ny fotoananao hoe za tsy tara efa fantatra fa any am-piasana ianao tsisy an'izany mety ary hany matetika isiny fifandonana amin'le olona eritreretrika hoe mafetena flegmatisika io ohatra hoe ny mpampiasa azy ohatrany soreny ary le nangatiko na teramatiko ohatrany tsy mba maika zany tsy mba mailamailaka nanga fa mijereo fa mandeha ohatra mitary tongotra tsy mitary tongotra zany io tena ifozay mihitsy ny toetrany ka eo mpivady dia tena azo lazaina mihitsy kosa nefany ary zay le lafy ratiny andre matovilavy hoe miteraka fahasorenana zany toetro zany afa-tsy mahafantatra zany de miteraka fahasorenana fa eo ihany koa anisan'ny taritiny zay toetra rehetra rehetra hoe dia tsy mahatoky tena loatra izy
tsy matoky tena loatra zay zavatra fa ny tena ratsy amin'ny atoky hoe tena ratsy fahitako azy dia izy mora manambany olona amin'ny alalan'ny isoiso ty kay zavatra zay tena lafo ratsy ny kosa aminy na dia eo daholo ary le lafo tsara ny tenentsika teo io lafo ratsiny io koa tena misy ao aminy nefa tsisy olona manahirina ohatran'ny olona hoe tia manisoniso zany tia manambany raha vao ny olona manko ny tia manisoniso na hoe manambanimbany ny hafa dia olona miefitena ho zavatra hoe fitentsika malagasy ohatran'ny olona tsy mbo kasin-dalitra ohatra zany fiteny malagasy daholo zany rehetrarehetra miefitra ny tenany ho zavatra zany rehetrarehetra ka zay le lafo ratsiny amin'ny olona toetrany io kanefa rehefa fantatra zay zavatra zay dia tena ozy hoe tsy misy ny tonga lafatra fa jereo le lafo tsarany dia mahaiza mampiasa foana mitrandraka an'le lafo tsarany ao aminy fa zay le lafo ratsiny rehefa vitanao zay zavatra milamina ny fianareo ka eo amin'ny fiarahan'olondroa andriamatovirandray dia hoe mila miezaka ny olona miaraka aminy mba tsy ho be manao fanankianana tsy tiany satria ko tsy maintsy manao zay ianao koa olona tsy mba roty ianao koa olona tsy taitra ianao koa olona tsy mba mivaky loatra zay le karazana tsika eto fa miteny foana fa anisan'ny fanehoam-pitiavana dia ny teny famporosiana fa tsy ny fanam-pepona na ny fanambaniana na ny fanesoana zavatra ohatran'izany zay zao dia fa tonga dia hita eo hoe olona miezaka izy mba tsy ho be fanankiana ao amin'ny olondroa zany ava zay le vadina ohatra dia mila matoky ny olona iarahana izy zany mila matoky ny olona iarahana na andany na akilany io mifampatoky ary riny nge hitanao fa zavatra nisy andresantsika teto foana nge dia matovolavy hoe niendriky ny fitiavana nge dia le hoe ny teny famporosiana ny fifampatokisana ny fotoana manokana ny fanomezana zany rehetrarehetra zany anisany dia tafiditra tena ato amin'ity toe-poan'olona mafeteny ao ny tena ahitana an'le izy le zavatra ny tanysantsika reny mila matetika ohatrany hoe mila matetika izy ny hoavin'ny fiainana ohatrany hoe te andeha mialoha amin'ny zavatra zay kosa aloha dia azoko lazaina hoe zavatra tsara manazy fa zay le ilaina hoe rehefa miaraka amin'ny olondroa dia tsy maintsy mahatakatra an'izay zay le ataoko hoe mifameno foana ny mpivady raha ndray efa mitsinjo ny lavitra ny vody andro merika hoe ny fitenenana dia anankiray tena hoe misahana ny anio ny ankehitriny zavatra iainana isan'andro anandro fa dia zavatra mbola tsy hita masonao any veranga zay no makina lozy fa dia ny anio aloha ny tao jerena zay le mampifameno sasatra mihitsy miteny an'izany hoe mpivady ary reny isan'ny mahatonga antsika ndray matovolavy ihany teto hoe namana tsy mbo vadiana raha azo atao satria ny mpinamana mitovy saina matetika mitovy toetra zay ny mampinamana azy mora mifandray avetrany hoe samy mahalala hoe zao ny zavatra tsy mety ny fantatro misy ato amin'ny teny amako ty fa ny mpivady natao ifameno ary zay zavatra ary am'teny foana hoe namana tsy mba hisarahana rehefa hoe hanambady tonga dia tenenina amin'ny olona hovadiana ty namako za am'teny foana koa hoe tsika ndray matovilavien hoe ny namana no mahavondry anao amin'ny fotoana sarotra no nyraitam-po aminao matetika namana azany fa lazaintsika foana ohatra na am'romby folo alina zay anao mitelefona amin'ny namanao mahavondry ao fa misy zavatra zao dia lazaiko anao raha mbola zavatra azo ny atao tsy eritreritra mihitsy mbola maizina be ny andro so misy anina ohatran'izao tsy mieritreritra zay loza anjo azy izy na dia zavatra sakatsakana fa ny ohatsainy dia hoe amonjy ny namany zay ny mahazava-dehibe namany fa raha zay tapony ataonao an'izany dia tonga dia ka mbola maizina loatra aloaloha mazavazava efa tara loatra zay zavatra ohatran'izany zany mahatonga an'le hoe antony resantsika mila mahay makasitraka zay vitan'ny hafa zay zany io le hoe makasitraka moa fa nytenentsika foany mila mahay makasitraka na andany na kelanao apetraka foana zany endriky ny fanehoam-pitiavana ny fahaizana makasitraka be dia be mihitsy ny olona za zao vetivety mihitsy no tamin'ny herinandro lasa teo tena anisany mahavariana mihitsy zay foana teneniko aminao eto ndray matovilavy misy fotoana ohatra mitovitovy daholo le olona apetraky le olona ny tamin'ny herinandro lasa zao ny anisany tena hoe olona apetraky ny olona dia olona tsy mahay maneho fankasirahana dia ohatrany sorena le anankiray tonga am'le fitenenina moa hoe miasa jambara fotsana na inona ataonao tsy mba misy fankasirahana mihitsy fa dia
zay le hoe miasa jambara fotsiny ohatrany miasa maina de miala maina fotsiny anao na de efa mba tsy midinidinina anao zavatra mba reraka mba miala tsatra ngamba misy fanontaniana koa hoe reraka be anao zany inona natao tsisy de ohatrany isan'andro ihany ka zay le mahay mankasitraka zay koa de mila mahay manaja ny hafa ary miezaka hiala amin'ny tsy fahatokisana tsy fampatokisana zany rehetrarehetra zany zany karazana famihezana ty zavatra rehetra nyresahantsika satria araky ny rehefa tenentsika foana hoe tsy misy ny tonga lafatra tsy misy ny hoe tsisy tomika misy foana fa zao mahaiza mijery ny lafi tsara-piainana tena sarotra amin'ny olona misy indrindra am'izao vanim-potoana misy atsika zao ndre matovolaviany hoe zay le hoe mahay mijery lafi tsara-piainana zay matetika le lafi ratsiny foana asa efa voapepony le fiarahamonina hoe ao anatin'ny fahantrana ao anatin'ny tebiteby ao anatin'ny risoriso ao anatin'ny fifamonoana ao anatin'ny tsy fifankazaona zany rehetrarehetra zany ve ny mahatonga an'le fiainana tena hoe lasa tsy aotsony zay le hoe mahay maneho fitiavan'zay zay tena andrisany azo latsany hoe mampalahelo mihitsy satria tena le fiainanao manontolo mihitsy no anaty fahasairana tsy ny vola ihany ny mahasambatra fa everiko fa nendrisany tena mahasambatra de hoe fahatonitsaina sy ny ataontsika hoe manana toe-potony zany ataoko hoe fahasambarana marina fa ny vola ilaina ozatry ny fiainana ny vola hoy ny fitenenana fa na de be vola takin'iny any ianao ka mitebiteby foana matahotra foana sahiratsaina sorena foana tezitra inona ny dikany vola tsisy dikan'le vola zay mihitsy ny mahatonga atsika miteny tena anisan'ny tena mampalahelo manko de tena zay le hoe eo am'le lafi ny fiarahamoniny zay andre matofilavia tena hitanao mihitsy zany fahabangana lehibe zany za rehefa nieritreritra mihitsy ny zavatra hoe efa nataontsika teto hatramin'izay andre matofilavia de tsy hoe alay-panahy fa tena mieritreritra mihitsy hoe mba tsara ihany angambany hoy aho marina fa tiatsika tia resaka fitiavana fifandraisan'ny fifandraisan'ny mpianaka eo amin'ny fiarahamonina fa mba tsara ihany koa angambany ohatrany hoe araraotana foana manko ny vanim-potoana hoe voateotsika no nahatsiaro ny 7 mars zay hoe nitolomany malagasy mba hiverena zany atao hoe fahaleovantena zany fahafoizantena ny malagasy hoe na de ataotsika hoe tanam-polo ary ny netiny de vonina mihitsy hiarony zany hoe mba azahoana ny fahaleovantena zany anisan'ny zavatra tsika manko eto de efa miteny foana andre matofilavia hoe ny tambazotra ny eo amin'ny ankonana sy ny eo amin'ny firenena de hoe aho hoe ngamba tsara hoe mba hiresahana ihany koa ny mikasika an'izay hoe araraotana ny fotoana hoe inona ny mba hananany malagasy rispo inona ny mba hananany malagasy rery anaty tena hoe amin'ny maha-malagasy azy zay zavatra ny zavatra tena hitako fa tena tsy ampy tsony am'izao fotoana zao de zay rery anaty maha-malagasy atsika zay tsy ampy ary tena ohatrany hoe mora kivo mora miraviravy tanana mora pepona mora ambakaina satria zay ny antony de tsotra rehefa tena nandinika matsiny de tena hoe tsy fahafantaranao ny tantaran'ny firenenao io hoe mba nanahoana nge zany razambe anay zany taloha anisan'ny tena mampirereny andre matofilaviany mahafantatra hoe ny dadabe anay ho nanorona anty eglizy ty teto hoe anisan'ny anananao rery anaty zany hoe inona ny zavatra tsara napetraky ny razambe anao napetraky ny razanao eo amin'ny tany razanao eo am'le misy anao io tsika tsy manana zany rery anaty zany tsony ary ny tena zava-dehibe de ohatra hoe ohatra ny adinontsika ary zany ny mahatonga ohatra hoe ngamba ny manomboka amin'ny herintsika andao resahana indray zay tsy misakana akory zany hoe tsy afaka mametraka fanontaniana mikasika ao tokantrano fa tena ohatra hoe tsy maintsy mifanindran-dalana mihitsy ny maha-olo-pirenenantsika sy ny maharay mpianakaviana mahareny mpianakaviana mahavady mahazanaka zay zavatra satria tena hitako mihitsy le fahabangana lehibe ny tena nalasa fineritreritra manko de misy andren'le olona hoe mba ataotsika hoe mba hanontanina ny heviny eny an-dalana ataon'ireo hainao manjery reo de variana mihitsy misy tanora misy olo efa lehibe de tsy mahalala mihitsy hoe inona ny zavatra nitranga tam'izany 7 mars zany inona tsy navy ary inona zany aloha de efa tsy anontaniana tsony zany hoe inona moa zany tsy fantany akory raha 7 inona no anontaniana hoe inona nahatonga 7 mars tsy asany ara miteny za mbola tsy teraka to ka zavatra ohatrany ka zay natao kosa hoe ngambany fotoana tokony ho ararototsika tsika mpanabe ka de marina fa tsika manabe olona ho tompona andraikitra ho ray tompona andraikitra ho reny tompona andraikitra ho vady tompona andraikitra ho zanaka tompona andraikitra fa tsika koa tena manana adity lehibe andre matofilaviany hoe
olo-pirenena tompona ndraikitra malagasy manana rery anaty malagasy mahafantatra ny maha-malagasy azy tena vony za mako teto efa nytena efa nisy fotoana nisy le boky kely navoaka ko iny hoe malagasy aho mitenana ny ratanan'iny eny de tsotra tsika tsy malagasy tsony fa vahoaka mony eto Madagasikara azay tsara ho fantatry ny olona tapitra ny tapany voalohany zay ny tapany voalohany hidirantsika ny tapany faharoa andraisana ny SMS avy any aminareo mba hovanina omenanao ny adresse mail ny fandarana mba hovanina @yahoo.fr m lehibe ny fitomboany mba hovanina @yahoo.fr zay de vita mba hovanina ia toy izao ny fivaky ny SMS zay nalefanareo aty aminay mananjanaka lahankely telo taona sy tapany somary mafiloha kely izy ary tena petsam-bava nefa lahankely mariako fa ampiariko amin'ny daholo ny resaka mba hovanina zanakay voalohany izy de azakivy tompo tsy voaterigny hoe ny vavikely ihany ny petsam-bava ny dikan'izany hoe petsam-bava zany ankizy tia miresaka aty mba tia halala zavatra ankizy zaza tia fanakalo hevitra inona maharatsy an'izany tsy hitako mihitsiny amiko aloha de tsy hitako maharatsy an'izany zavatra any ary tokony voamaika zany manana fotoana mihitsy hoe fampiresahana aminy fa mety lasa lavitra mihitsy io zaza io rehefa ohatra manana efa hainao mampiresaka azy fa le petsam-bava manko any ohatra ny lafiny ataontsika hoe ratsy ny tenenana azy fa petsam-bava zany zaza tonga de misy zavatra tonga ohatrany de tonga de tenenina zay raha tonga tenenina amin'ny lafiny tsara le petsam-bava olona marani-tsaina ny olona petsam-bava fa ny olona tsy de marani-tsaina loatra fa ohatrany taratara ny fiainana de de tsy mba miteny mihitsy na inona tsy aloha ve petsam-bava zay tsy le tsy milobava mihitsy raha ohatra izy azo petsam-bava ka olona mpiteny ratsy miaraka aminy petsam-bava miteny ratsy zay aloha ny tena aloha ka zay mila fampifehezana be de be mihitsy eo amin'ny ray aman-dreny raha vao manana zaza petsam-bava zany fa zao ny le matoflaviany tena manahirana amin'io tantarainy any velany zao ny ataonao satria izy petsam-bava zay ia ny vadiko mitrerina foana rehefa atao hoe tsy mba manambitamby ozy izy hoe zaza angano tambatambaza andray de mangatafo fotoana fa mila fampianarana nareo vady mariny tsy andehany mihitsy le rangako rehefa raha tiany ateza ny tokantrano de mandefa rehefa tsy tiany ateza moko nga io moa azo tereny mipedy azy ianao matomaka oay nde matofilafia satsy mipedy oloefa maninona tena hoe tena vonina ny an'olo tanana sy tantsoroka mba ahatsara ny tokantrano fa tsy fibedesana mihitsy iza moa zany ibedy olona le raha matony teny efa maninona ny teniteneninao tany lazay betabolana ndray fa tsy de zay le rafiratsiny raha vonjeren zay ny anatsara ny fiainanareo ny tenenan'le olona anankiray le ranga ohatra na le raha matoa fa tsy ny hoe fa maninona ny tantarainao any ny fiainasika mba tena hiatsara ny mba tena mba ete atany taky neny an-danitra amen zay mba mangataka torohevitra aminao generaly inona kay ny fomba nalana enatra indrindra rehefa vory vahoaka io mangata fotoana de efa zao manko hoe mahatonga le izy de matoflaviany de tsotra tena tany amin'ny fahazazana na tany mitondrana azy tany amboka mihitsy no mahatonga an'io tsy maintsy fampiresahana ny momba ny fahazazanao na dolatsinto anao ny fahatanoranao ahoana moa ny ahafahantsika iresaka an'izany eto sendra ohatra hoe dirantsika le SMS voalohany raha ohatra izaza petsam-bava izy taloha de voapiepy foana mangina de latsa tsy nitentsony izy de lasa mpianatra ka zay ny mahatonga ka zay le fahasorota-kendrana angety fahatokisatena tonga de mieritreritra ny tenanao ianao ampanoho ny hafa no tsy mahay noho ny hafa no votsanoho ny zany rehetrarehetra zany ary matoa ianao sarokenatra de satria ianao no manao sakana ao amin'ny tenanao ao tsainao fa tsy misy olona sarokenatra zany fa ianao no manao sakana de lasa ohatran'io sarokenatra mety ve manao fity mitanila amin'ny zafikely atao aminay de tena misy an'izany nefa tsy hay na reny tsy tiany reny no ahatratra zay nge le hoe aza tositosika ny ondrobotro fa tsy fantatry zay anao kambany io le atositosika ao mihitsy io no mety mavota fa nisy ohatra ny raisitsika teto Andriamatoflavien ohatra tena
zavatra fantatro tsara mihitsy tena fantatro tsara tena natositosika nahilikilika mihitsy le anankiray teo amin'ny fahitapo nahilikilika rehefa tonga ny tateorina amin'ny fahanteran'izy mivady io le nahilikilika io ihany no nijery azy rehetra le nasoasoana na andriandrianina na ambonimbonina tsisy nijery io ihany ary tamin'izay tena nahatsara n'le obolana hoe aza tositosika ny ondrokotro fatifatatra zy anao kamba io no nijery azy mba mangataka le tokotelo mpanabeaza na ahafantarana ny mahampinamana generaly mankasitraka amin'ny fahafoizanao tena ho an'ny tanora le izy nge ny mahampinamana zany ny tena fahafantarana hoe mpinamana de tena mifankaty mifampatoky ary mifanampy zay mifankaty mifampatoky ary mifanampy ary rehefa reo telo reo ny misy ao amin'ny olona anankiroa de lazaiko anao azo lazany hoe mpinamana izy indrindra ampina amin'ny malagasy satria malagasy ny sakafo tena zava-dehibe tena fampihinana amin'ny manta sy ny masina tena zay zavatra zay tena reo telo reo tsy misaraka mihitsy ary zay ny ahafantarana hoe tena namany ty olona zay nandritry ny 10 taona za nanampy ny ray aman-dreniko tany ambanivohitra foana nanapa-kevitra tsy hanampy azy ireo intsony fa mba hanangom-bola amin'izay fa efa mba te hiasa tena satria efa te hanambady fa efa lehibe te hanokatra tsena vita korery ka mila vola betsaka mety ve ny ataoko zao ny azadino tena tenentsika teto no andavataona ndre matoflavien ny adidy de rehefa manangana ankonana ianao zany hoe manambady de miteraka de adidy ny adidy efa nitenentsika teto foana hoe ny adidy tsy azonao fifampizarana amin'ny rahalahinao na amin'ny anabavinao na amin'ny ray aman-drenao anao tokana samy reza fa ny andraiky tany mifampizarana ka raha olona anorina tokantrano ianao de vonina andray adidy manompoka eo ny ray aman-drenao tsy adidinao tsony fandraikisa mifampizarana amin'ny hafa zay tadideo rehefa hainao ny mametraka tsara an'izay de mandeha ny fiainanao fa rehefa tsy hainao manao an'izay fa ampifamadianao indrindrindrindra ary be dehibe mampifamadika ny tena mahatonga le fampimadina de le hoe valibabena zay ny tena mahatonga za tsy milaza hoe tsy ilana ny valibabena raha misy ho ano atao anampiana ny dada sy neny ataovy fa raha ny ekolazy ny ankizy tsy voalohany hofatrano tsy hita zay tokotany ny sakafo zara raha mi ny didinao ny zay mandony ekolazy ny ankizy mandony hofatrano manome sakafo mivady aman-janakao fa tsy dada sy neny aloha raha mbola misy ny mparaitapo fa raha ianao moa zazatokana inona ndray moa nolazaiko fa de maiza mitsinjara lasa didy anankiroa fa de maiza mitsinjara azy fa ny vady aman-janakao no didinao voalohany eo anatrehan'Andriamanitra sy ny fiangonana ary ny mpiaramonina fa ny ray aman-drenao andraiky tao raha toka izay ny ilazana azy azo ifampizarana amin'ny hafa azo angatahanandro azo ahemotra azo etretra fa ny vady aman-janaka tsy azo angatahanandro zay le izy manambady efa taonany vadina raha iny zanakay ny rafozako sy ny zandry ny vadiko rehefa tsy manam-bola de aty aminay foana no mangataka mariako tsara nefa fa efa manambady io rahalahany io ary miara-mipetraka amin'ny rafozako ny ambanivohitra de tsy mba mijery ze hoaviny mihitsy fa rehefa mba mitady tarafany kely de tonga izy iny ka io nge le lazaiko io zay raha ohatra hoa ka misy ny afahana manampy aleo any manometo zay mangataka raha misy hoa fa raha ohatra ka tsisy fa ny ao atokantranonao mivady aman-janakao ara zara raha vitanao ny adidinao mivady aman-janakao tsy misy olona anometsiny anao an'izany na iza na izy na de ho natrehan'Andriamanitra ary zay zavatra zay de averimberika foana zay zavatra zay fa le olona ndraindray ohatrany alaipana za de miteny mihitsy raha olona fantatrao anao fa hoe mbola miankin-doha aminao mihitsy ny ray aman-drenao fantatrao fa aza manambady am'izay de io nao didinao io ray aman-drenao milamina ny sainao am'izay tsisy eritreritra hoe manendrika anao na de kely fa ianao anambady nefa ny ray aman-drenao fantatrao tsara fa mbola ao anatin'ny fahasairana tanteraka ary tsy misy mihitsy hitodiny hafa-tsy anao ohatra satria ianao tokana zay za manambady raha tsy hoe ny ray aman-drenay de hoe ianao ve anaka de tsy mba nataranaka fa de aleo zay hiafy ato fa de mba manorina tokantrano anaka mba manana tara zavatra hafa indray zay mety ve tomboka raha vola fotsiny peratra mariazy
nenay mantsy hoe atao volafotsy de ozy nenay hoe tsy maintsy asiana volamena ihany vehivavy manoratra misaotra ataoko tsy nisy ny lazan'izany hoe raha volafotsy de tsy mety eny asa fijeriko zany le volamena mantsy mate na ny volafotsy keo nge tsy arafisiny ary mety tsy fantatry ny zay manoratra io fa misy ny atao hoe volamena fotsy or blanc tovitovy amin'io volafotsy io fa zany hoe rehefa sedraina fotsiny izy de samy hafa misy koa ny orgris zay misy ka tsisy milaza mihitsy hoe raha karaha zay ary ny tiany inona ny olana tsy hitako mihitsy le mifangaro ary nataoko hoe tsy mety nefa tsy maintsy misy mifangaro foana iny tsy maintsy tena pure tiako lazaina de le hoe volafotsy volamena afangaro raha ohatra azaka mifangaro de ohatrany hoe na le volafotsy zavatra manify kely eny amin'ny sisiny na le volamena manify kely eny amin'ny sisiny fitiavana mitondra an'io Zay. marika ivelany zay mihitsy na kofehy ary ny ataonao tsy mihitsy maninona io taloha zany mihitsy kofehy talohany ohatra zany rofia rofia zay neny vadiko lamatoa nefa tsy mba manana toerana amin'ny mahalamatoa azy fa ny anabaviny sy ny zandriny lahy no manjaka amin'ny fananany zany kosa tsy mety zany ka zao ka mety lamatoa tsy mandray andraiky tiako izy zay lamatombomanga Zay- lamatombomanga lamatovomanga ka zay manko hoe eo arakaraka le fandraisanao andraiky zay ihany sy fanatanterahanaao adidy ao am'le fianakaviana misy anao zay no metrahan'ny olona anao fa marina mety lamatoa anao fa lamatoa tsy mivako loha mihitsy lamatoa mety ny faralanina ny lahy aivo ny tena hoe mavita de tsy ny olona no manavakavaka anao ny eo tokantrano fa le fiarahamonina mihitsy tonga de any am'le mpandray andraiky sa le olona no mandeha hoe ty angamba ny loham-pianakavianako izy hoe malalatsy hoe ina fa toa io foana no hita misy anina ary de io izy io misy anina ary de io izy io ty mihitsy angamba ny loham-pianakaviana zay le izy mba mangataka torohevitra tompoko tovavy 20 taona za efa manany zanaka ray misy olona miaraka amiko am'izao zay marehako fa tsy rainy zanako izy ny olana de zao fo 3 volana zay no niarahanay de tsy menatra akory izy miady amiko eo masony fianakaviako fa manambady an'izany nareo mianaka mihitsy ny rehetra samy hijaly mbola zara raha vao niaraka mbola ambolana fa tsy amatoana ny devo zany aza miditra am'zany zay hevitro zay fa zay safidinao ihany no tanterao fa amin'ny mampanabe de tonga de miteny aminao raha vao te ampiandohana ho any efa hita tena lesoko angeza be aza mbo midika izo ny ady zay ihany fantatro za vehivavy de 20 taona de hivady amin'ny lehilahy 27 taona na samy mbola tsy nanambady zay fa samy manana zanaka ray avy mety ve zany mariako fa izay de tena mifankaty le izy de mbola apetrako foana ary averimberisika eto eo andre matoflaviany tsy maintsy mifankazo tsara sy mifandray am-po amin'ny zanakareo avy ny andaniny sy ny ankilany zay io vao mety fa raha vao tsy mifankazo am-po de ho sahirana ianao ny vady tiana ny zanaka tsy harina zay de eo anao sahirana eo rehefa manaiky ireo zazo reo fa hoe ty manomboka zao no solon'ny dadany ty ny manomboka zao solon'ny reniny zavatra hafandray am'izay fa tsy hoe zay matsy mifankaty ahita aloha zay anao raha nareo fotsiny mifankaty fa naiky izy tsy mifanakaiky-po misy lehilahy miaraka amiko de narary izy ndray andro zay de nangataka vola taty amiko de nomeko de angatahako ny telefoniko de mangataka frais amiko izy tena tiavy io lehilahy io sa anararotra fotsiny raha ny fahitako an'izany de anararotra ny vehivavy eny mangataka fanampiana amin'ny lehilahy fa tsy ny zany lehilahy mpangataka mionja tena tsy lehilahy zany amiko mety ny vatany fotsiny lehilahy fa ny sainy vehivavy maka ny toeran'ny vehivavy izy am'izay fotoana zay zao tompoko rehefa mifamaly aman'olona de tsy mateny fa ny ranomasoko milatsaka de inona no mahatonga an'izany de inona no tokony ataoko de ianao le olona mora tohina mora malahelo de tsy mahalobava fa de ny ranomaso no mipotrapotraka ko ina moko toetra voajanahary ao aminao zay ko inary fa de rehefa ohatrandreny rehefa malahelo de misotro rano mangatsika na amin'ny vavah de misava ho azy ny alahelo jus papay zay le fomba fiteny tao tsy tianreniko ny olona miaraka amiko zay efa samy maty vady ny any zandriko raisiny tsara fa mahatolotra inona no ataoko ho lany za reto ihany de za mametraka foana
tsy zazakely tsony ianao na adolatsento na tanora vao misandratra fa efa reny mpianakaviana safidinao tanterahana fa ianao ihany ny tompony ho avinao zay ihany amin'ny fantatro satry ny raisy reny aho eo amin'ny foana mba ahoana no aviko ty teny zany ray aman-dreny zany tadidio tsara fa raha ny tena marina raha farafatarany apetrako tsara raha farafatarany zay foana moa ny tenentsika eto 5 taona na lahy na vavy tsy tokony hipetraka ao amin'ny ray aman-dreniny tsony na manambady ianao na tsy manambady tokony efa mananasa tokony efa maleo tena tokony efa mieritreritra ny ho avinao zay fotsiny ihany fantatro 5 taona na lahy na vavy tsy tokony mipetraka intsony ao amin'ny dada sy neny dikan'izany raha mbola mipetraka ao anao de efa baraingongeza be ny ho avinao na lahy na vavy apetrako tsara zay satria tsika eto efa miteny foana fa rehefa tonga eo fa 5 taona eo olona efa navita fianarana olona efa miasa ary 5 ka hatramin'ny 30 olona tokony efa hanana tokantrano tokony efa niteraka anankiray tena makasitraka amin'ilay fandarana fa na ty ampiasana azy de tsy tapaka ny manaraka aso lesona antsinina ny fiainana misaotra tompoko misy olona izy olana kely ozy izy za zao de ampiasa trano ary efa naharitra 10 taona tato de fianakaviana nampidiriko ampinato de am'izao izy tsy miteny amiko efa orovolana zay nefa zay de miray trano satria klasy mandry de ina ozy izy ny tokony ataoko de raha mahita safa ianao de mela ataoko ina nipetrahana am'izany tsy hafa be ve zany tovavy manoratra manana olotiny za de nindrana vola tamiko izy de efa tsy netina nome za de niangavy be izy de nomeko ihany tateoriny izy tsy nisy ady tsy nisy fanditra de nilaza izy fa tsy dia intsony de mba omeo le volako de nilaza izy fa tsy hanome tsony inona no ataoko ka eo ohatrany hoe mampisambotra vola ianao zao ohatra ka raha ohatra ka tsisy taratasy tena nilaza fa nisambotra vola de tsisy azonao tao fa eritrereto ohatra nisy nangaro posy de lasany mangazona torakosozy zay mihitsy mba avy reny kely tompoko ny famitinana teo fa tsy naharaka tamboalohany de nataontsika tamin'ny voalohany mihitsy zany ay le anina efatra zany le anina efatra zany raha ohatra ka atao ny zavatra ndresantsika nandritry ny ray volana zany zay de le eo am'le hoe mikasika ny toe-po karazana toe-po de misy le olona ataontsika hoe manana fietsika tsy mahafetena le atao hoe sanguin misy lafy tsara ny misy lafy ratsiny de misy indray le olona mora tezitra na le atao hoe cholerika misy lafy tsara ny tsy lafy ratsiny de misy indray le malaheloelo na le atao hoe mélancolique ary misy le vondresantsika teo olona mahafetena na le atao hoe flegmatique misy lafy tsara ny sy lafy ratsiny daholo reo toetr'ireo fa tsy misy hoe tiany tena lafatra tiany tena tsara tiany tsisy azokanina misy azokanina daholo fa zao fotsiny rehefa tena zava-dehibe tena ilaina de hoe mifameno ny toe-tsainy ny mpivady zay fa raha vao mitovy hoe samy olona manana fihetsika tsy mahafetena ny mpivady de iady lava sanatria ny vavy ifanompy ao raha samy olona mora tetra de tsy mifampiteny fa mifampitodi-damosina mandritry ny ray volana raha olona malaheloelo lava de olona tsy hay fampiresahana fa de samy raviravo tanana ary raha olona mahafetena le ataony hoe flegmatika ndraiky ho nefany de tena hoe samy maka ho azy any nipetrahany ka zay ny ataony hoe ny antony tena nresahana antony de hoe atserovanao fa mifameno mpivady mba ohatrina tompoko ny consultation générale fa tena te resaka amin'ny vantana de misaotra ny mpamaky de inona tompoko no mba ataoko mba hanalana alahelo fa misy fotoana de mitomany de avy eo valin'iny zavatra mahafalifaly be zao fa nangeny teneniko eto zaho tsy mikarama amin'io fa zao fotsiny lazaiko ohatran'ny olona hoe miresaka amiko mandritry ny adiny rainao de tena aviona tena maivana général de zao foana ny ohatra ataoko ohatrany hoe nisy zavatra tianao akanjo ohatra ohatran'izany de horaisanao fotsiny ve de lasa ianao mandeha farafaratsiny mba hoe mba noho ny fotoana lanitsika teto de faliponao zany zay raha fitiny za na tsy manome izy na tsy mampanina fa ny zava-dehibe amiko de izy miteny hoe maivana miala itaovanao faliponao atao zay rehefa vokatry ny faliponao aza manontany amiko mihitsy an'izany hoe inona kainy consultation générale
za tsy mikarama amin'io tsy tianydreniko ny olona miaraka amiko zay efa samy maty vady efa natao teo mamarana tsika amity SMS anankiray ity zako mifankaty amina vaza de izy any France za aty Tana de milaza ho avy aty izy amin'ny mois de mai de mba asaiko mandefa voly izy de tsy mamaly izy efa taty aminay foana tamin'ny heritaona de ajanoko ve ny fianarako sa ahoana mariako fa tena efa lehibe anazy nefa misy olona akavady de tsy avelany dadako fa aleono miandry an'le vazaha mba toroy hevitra fa tena zao foana ny teneniko zay safidinao atao zay ihany ny zavatra tenenako ny hoe zay safidinao atao tsy misy na iray aza na idada na ineny na niraitam-po aminao mahasolo vady zay foana ny lazaiko za miteny foana amin'ireny hoe efa akamboto reny de le zanany tsy manaiky ny anambadiny le dadany na le reniny zao zany ny zanaka tsy mahasolo vady vitambady fitakavana sy tena mila mihitsy matona ataon'Andriamanitra mihitsy ny mpivady de misy dikany mifanohana indrindra eo amin'ny lafy ny fahanterana fanohana ny zanaka manana ny tokantranony inona ny ipetrahany any aminao ny tokantranony zay le adidiny de mamangivangy anao fotsiny izy rehefa te hamangy fa fitiava tena mihitsy ny ahako le lazaiko an'izay le hoe ny safidinao tsy safidiny zanaka zay safidinao zanaka sy ny fiainanao avy zay jerena fa io mety karazana fitiavatena ndray hoe le vazaha mahatolotolotra azahoana zavatra bebe kokoa noho ny gasy tsy nitolotolotra ao anazy no amaritanao ny fiainanao avy fa ny fiainanao avy no amaritanao zay zavatra anapahanao hevitra zay ny tapany faharoa idirantsika ny tapany fahatelo ny olombanina olona tompona andraikitra fa tsy tompo toerana mba hovanina ny tapany fahatelo de fandraisana ny anso avy any aminareo ny 22 443 90 miaraba tompoko salama tompoko ovanina za hoe mahatsiaro ny ohatrany hoe joro vavolombelona kely am'le hoe manana karaktera samihafa ny olona anankiroa fa zasy ny zanako zany de tena za aloha anatin'le hoe sangain de ny zanako mélancolique lankely izy io mbola kely zay mianaka tena tsy mifakazo mihitsy zany satria izy hitako ohatry malaheloelo any za ohatrany hoe taitaitra rehefa manao zavatra maikamaika de zao ny tena no niditra 17 taona isy de zany nanamboatra ny fiainako zany hoe tsy maintsy zany manamboatra ny fiainako manoloana ny tivady fa de ohatrany hoe manaraka amboky fa nianatra ny toetra mihitsy zany de tonga 17 taona nanao baky izy de faly be izy fa afaka baka hoe tena nisaotra ny eny fa ny zavatra be da be ndraiky tamin'ny eny fa zany efa ny tena marina tena nanana fandeferana be tamin'le toetrany de zay zany tokony mba tenenina hoe raha vao miara-miaina amin'ny olona tsy de mitovy ny tena lao ihany mandeha raha ohatra hita hoe mahatsara an'le olona le izy fa le zany hitako hoe nahatsara an'le zanako ny fandeferako taminy fa raha tsy nandefitra fa nitoetrako hoe sy fampitondrany mianaka taloha tena angamba nabaka raha tsy afaka le zanako lankely totratokoka ka le izy ny tiako fijeriko fotsiny tsy hoe fandeferana nataonao fa fitiavana raha vao fandeferana zany manko indraindray mahatsiaro misy zavatra tsy hoe anao foana vety za foana veny anao ezaka za fa raha fitiavana tsisy miteny an'izany mihitsy ny fitiavanao azy no nahatonga an'izay fa tsy ny hoe fandeferana tompoko miaraba tompoko naona tompoko ovaninao ovanina tsika eto fa hitoko vavolombelona am'le madama ny teny hoe mamy foana mivady eny tompoko tabataba foana zany koa ohatry zany taloha mamy foana vady de ina rena sady miteny vady mamony ina rena ataoko anazy de rehefa mamy izy de ny ataoko tonga de tambatambazina tsara ohatra dada manao ohatran'izay no atao fa ny ovo tena zao zay tsy niazo tso zay ny avy eo fa tonga hoe na dada ndao matoa de asorona ny akantony de tambatambazina sia ny zaza mikorotana an'izay ndraiky izy
dia izay no nataoko. Sotra tompoko. Sotra tompoko tena zava-dehibe nge zany. Zay nge ny ilaina nytony fandarana tony. Misy an'ilay olona mijoro vavim-belona, ndraindray manko ny olona sasany mieritreritra hoe zany kio ve dia ety. Fa misy olona ny aina azy, zao ny hafantsika mijoro vavim-belona amin'izany. Ndraindray manko misy melo hoe misy nge ny olona sasany rehefa mamitsaika asiny. Ka miankina amin'ny tsirairay io. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Ovano. Atsika rehetra tompoko. Sa tompoko saika mahita raina sa vehivavy 20 taona mananjanaka roa dia sarabady. Saraka herintaona mahery zay dia tonga tia indray zay akan'ilay zaza hono. Nefa izy sady tsy manampy tsy mamelona. Zaza firy taona? Zaza 9 taona sy 7 taona. Tsy mahazo an'izany izy. Raha tsy mihoatra ny 7 taona tsy maintsy nilatsaky ny 9 taona eo tsy maintsy ny reniny ihany no mitaiza azy. Raha tsy hoe tena tsy manana amelomana azy ianao dia amin'izay fotoan'izay zay no entiny any amin'ny tribonaly ka izy anie tsy mahavelona azy ka ny zanako ve vonoana maty ny anao fa raha mbola afaka mamelona an'ireo zaza ireo anao tsy azony na ho any amin'ny tribonaly ary izy. Sotra tompoko. Ya. Belibe ny trangan-javatra ohatran'ireny ary tokony anatongatsika pahilalana. Miarahaba tompoko. Mba hofanina tompoko. Tsika rehetra tompoko. Mba hofanina daholo miteny radio Don Bosco. Marina zany. Niazy zany izy somary nisy fampianarana tamin'ny télé zay, hitako dia nampiariko teo amin'ny fiainako dia hitako hoe mety dia tiako zaraina amin'ny tapaka. Ilay izy zany nisy fampianatra tany an-dafy ilay izy dia tena ozy hoarina amin'ny bocal ray lehibe dia ndraisina teo daholo ny baly de tennis dia ny vato-kely dia fasika dia nisy alcool ilay zava-pisotro zany dia ny baly nety zany hoe raisika ny baly de golf ohatry ny ankohonana ny vady aman-janaka ty zany ataoko hoe ho an'ny lehilahy tsika lehilahy dia ny baly de golf raisina ohatry ny ankohonana dia ny vato-kely raisina tonday aman-dreny sy mipiray tavoa dia ny fasika raisina ohatran'ny hoe namana fiarahamonina dia ny toka moa iny raisina ohatran'ny hoe tonga dia teneniko hoe toka mihitsy ka ny baly de golf iny nalefa voalohany ao anatin'ilay bocal ao anatin'ilay fiainana mihitsy zany ny ankohonanao dia feno le izy feno dia nalefa nefa ny vato-kely dia mbola tafiditra tao ihany dia nalefa le fasika dia mbola tafiditra tao ihany dia nalefa le toka dia mbola nisy kely tafiditra ihany dia nitiako tenenina zany hoe miaino dia vao tena tapaka lany fahana tapaka eny izy daholo zany rehetrarehetra zany eny izy daholo tsara ngely ohatra adidinao no mametraka hoe izy no ampidirina bebe kokoa anatin'le bocal. Miarahaba tompoko. Mba hovanina tompoko. Tsika rehetra tompoko. Manana problème kely général. Eny tompoko. Nanambady azy zany efa nanambady vita soratra vita mariage. Dia teo amin'ny efa 7 taona zany tsaranay. Dia efa nanambady zany amin'izao fotoana. Dia rehefa nanambady izy zany dia lazainy efa vita ny divorce anay dia avy eo dia zanako zany korotany foana amin'izao fotoana zao dia façon message nanaovany teny mahery anaovany vavabe fako zanako tany afanjakana tony ianao nefa izy tsy manampy anay mihitsy dia tsy haiko inona ny tokony ataoko satria tsy malahelo be foana ilay zanako nefa niko zany ampitony ia zany nge fomba fanakorotanany ary ny fanakorotanana azo saziana mandehana eny amin'ny trano arzo dia lazao azy tsara eny fa endrika fanakorotanana zany ary ny fanakorotanana midika herisetra dia inona ny tokony atao eny zao satria eny manko io le trano arzo toy ny tribonaly any izy io fa tena fangatahana hevitra mikasika an'izao tokony anananao eo anatrehany tranga misy eo amin'ny fiarahamonina dia ndana makeny zay ny amin'iny afaka manantonentsika eny totapenaka eny misy azy. Miarahaba tompoko. Efa tafiditra ianao miresavy hatrany. Vanina tompoko mba mantany kely tompoko azavata. Ento. Le hoe mety ve ny raha amin'ny hariva le mpisakafo hariva iny mety ve amin'iny raha bedesin'ilay aman-dreny ny zanaka amin'izay? Hoe ahoana tsara?
mety eo izy raha le misakafo ariva iny be desiny ray aman-dreny ny zanaka eo mpisakafoanana amiko raha ny tena marina tsy tokony hitondra alahelo na tsy saina matory mihitsy fa poizina ho an'ny vatana ny alahelo na ny atezerana matory zay raha te hiteny azy ianao dia ny atoandro fa tsy ny alina andeha atory tia mpisakafoana mihitsy koa na misakafo maraina io na sakafo atoandro ny sakafo ariva zay mihitsy rehefa tsy tiana hohanina ny sakafo dia atovy an'izay izy fa raha ohatra mba tiana ho hisakafo ihany izy roa zay vao hoteneninao dia na aoriana ny sakafo izy no resahana an'izay fa tsy alohan'ny sakafo koa dia vidy tsy hainankanina fa indrindraindrindra hoa tsy amin'ny alina zay mihitsy tena tsy mety le amin'ny alina miaraba tompoko miaraba tompoko mba hovano vana tompoko za tompoko azafady mba misy zavatra tiako anontaniana ento satria tompoko za manambady dia 20 taona zay nanambadianako ny vadiko io tia dia za zany teny anazy mba manampaniriana za mba vita soratra sy mariazy dia izy hoe mbola tsy fotoanany zao inaka ny ataoko azafady efa firotaona arahako no hoe mbola tsy fotoanany fa ino ny antony firy ny zanakareo koa fantako hoe fa zany fa mbola tsy manambola manana zanaka izy dia zany antony tsy azo tany an'le izy efa niteraka nareo efa niteraka anankiroa zay misy ingeny mariazy miara mizotra fa ngay io ny mihindra vola be fa na masinana no tadiavana fa tsy volalaniana ka zany efa niteneko anazy fa zany tsy haiko mihitsy ny ao androany dia mba inaka topoko azafady ny ataoko dia tsy vonona ny anaova tsy vonona mihitsy izy zany fa tsy hoe tsy resaka vola io fa finiavana mihitsy ny hoe ho atao fanamasinana mbola hafa zany hoe tokantrano na azo fanamasinana zany sakramenta ange iny zay le izy ampafantaro azy zany zavatra fa tsy resaka vola mihitsy io fa matoy izy mbola tsy te hirosa dia mbola manana hevitra hafa asa mbola te hilalao atsy na te hilalao aroa te andany andro te andany ato roa dia misy zavatra feniny koa zay koa mety misy zavatra feniny marina loatra zany mety efa nanambady izy tany aloha noko tsy mahafantatra an'izany dia zay zay ny antony fa tsy resaka vola mihitsy io rehefa tena misy finiavana ia mbola manam-potoantsika dia afaka miditra ianareo ny lara telefona mahazatra miaraba tompoko miaraba tompoko mba hovanina tompoko tovolahy 3 taona général eny tompoko manana olana resaka enatra teo dia tamin'iza nipetraka tamin'ny bebe anay dia ohatrany zavatra ataoko rehetra zany dia ohatrany hoe manana fanakianana amiko foana izy dia lasa ohatrany titaty aza amin'izao ohatrany lasa manana ena maso ohatra hoe misy olona za zany ohatrany hoe mahay resaka mizika zao dia samy mitendritendry eo dia ohatra hoe mahay noho iza le olona dia tsy samy tendry mihitsy nefa ohatrany hoe manana ena maso hoe sao dia zao sao dia zao zao dia inona général ny tokony ataoko mba hialana amin'izay resaka ia le karazana olana ohatran'izay le tsy vitan'le manitsy lalana fotsiny eto fa rehefa mba manana fotoana ianao na roviana miankina aminao zay dia mangata fotoana zay dia miresaka aloha miresaka anazy satria mila vavahana mihitsy tena marina fa tsy vitany miaraba tompoko eo miaraba tompoko le mampafampianfa tava ia tiako anontaniana général zany hoe ny divorce ve tompoko azo atao raha ohatra hoe izy rery manao anazy izy mantsy lehilahy dia foana letra hoe tenenanenay aty hoe efa tsy misoratra amiko foana ianao mansa le zanany dia inona tsy haiko hoe inona zany zavatra tena tokony ataoko zay ngeny mahatonga le niteny teo hoe oza mankanisa eny mitrano aroroa tena mahazo fahafapo feno sy tanteraka ianao rehefa makeny satria afaka milaza aminao mihitsy izy ny zoanao ny zoandreo zazy ireo ita général ty amin'ny faritra lavidavitra kely misy ka dia titako le hoe raha ny divorce ange tsy milaza hoe lasa tsy zanantsony ny zanany rehefa ao anatin'ny soram-piankonana dia zanany foana iny zanany foana iny fa ny anareo mivadiny no atao ny divorce ary ianao koa tsy maintsy ampahafantariny ny fanjakana hoe vita divorce natao koa ny divorce tsy mety zany azonao torina izy amin'izay fotoana izay mahazo mitory ianao amin'izay fotoana izay ianao tsy mila hoe miakatra tetana rehefa raha zay sehatra misy tribonaly any toerana dia milaza mihitsy ianao mametraka nyty fitoriany ty satria ny vadiko tsy nisy fitenenana hoe misaraka zay dia lazainy fa efa vita ny divorce ka za dia miahiahy sao dia misy resaka risoriso ao anatiny iny zay no ametrahako fitarainana ty amin'ny fitsarana
zay fotsiny de misy ny soratra tsisy ny amin'iny hoe vita ny tsy maintsy ny antaniko generala satria zay foana manko ny tena efa hoe ny tena anazy hoe nanina oara nampiatsona tamin'ny dizara zay aty fatra de izy any Antananarivo de izy ny tena hoe tsy afaka ny atantanao vitako fa tsisy zavatra tsy vita vola ozy izy sy vomaka koa voanao izy am'izay indrindra zany fitenena hoe tsy misy zavatra tsy vita mampalahelo ita generala andefa ty numéro anay ity zany azy de rehefa azy le numéro téléphonenay de andefasa misy fanakorontanana foana le zanako de tena misy mampalahelo amiko satria de zanako classe d'examen korontanany foana isanandro andro de ny tena nefa ny mamany aloha mifandray aminay téléphone zany le mamany tena foana manina raha mba teneny izy tiako hoe tsy azo tenena de foana zany de ny tena na mama misy loha izy le zay mihitsy de rehefa raha isilisisimitery ozy izy generala de hitany foana le numéro de zay foana zany ny tenany le izy azonao azo atao mandeha ohatra hoe raha telimaly izy na orange de mandehana any de numéron'le rainjanako numéro hoe raha votiny miantso amin'ny reto numéro na telefony nanenareo zany de bloquena tsy tafiditra mihitsy ataoko lista noara foana zay numéro etsonanay aty de ny vaovahiny foana le numéro etsonanay de vaovahiny foana le numéro andefasana misazanay satria zay numéro etsonanay ty zany mba tsy kokorotany le zanako de ataoko lista noara de vahiny foana efa tsy mandeha de zay tena manahirana eny de raha vaovany de fantatra hoe izy de mba miverina any amin'ny teny mandray ianao ty numéro ty koa bloquena mety anamany le izy fa bloquena azo atao zany anatin'ny tapataona angamba zay nanomboka nifandraisany tamin'le zanako hoe mifandray izy hoe mba hitady an'le zanako satria efa fotoana zay tsy nahitany an'le zanako foana de za efa efa tena mety hoe tsy mifandray teo amin'ny ray aman-dreninay roa tota zany mety hoe natonga le zaza mifandray taminy ndray de avela zay zany efa rehefa tiarena korontaniny betra zay eny ka zegny anatra de sota tompoko ka zao hoe na koa nge vahaolana raha hoe tsy te hitsolo-piso foana de zao aza mampiasa telefonina mihitsy aloha le ankizy aso am'ireo telefonina hafa de io anao am'izay tsy hitany ankizy de mba mifatoka any amin'ny fianarana ataony ianao amena azy na telefonina hafa tapitra mifandaharantsika atao le famitinana zay eny ary de ny zavatra famitinana teo moa de le hoe fampatsiahivana zany andreo le fietsepo samy hafa efatr'ireo fa ny zavatra manomboka ataotsika amin'ny heriny de hoy aho hoe ndao mba hararotana fotoana nisin'ireny fahatserovana ny tolom-bahoaka tamin'ny 7 martsa reny mba hiresahantsika an'izany fa tsy maintsy fitiavatanindrazana tsy maintsy miara-dalana foana ny fiaina-tokantrano sy ny fiainam-pirenena zay namaranantsika n'izao fandarantsika izao ankasitrahanantsika rehetra niaraka atao anatin'izay ora iray izay apatsivina ihanytsika fa ny fandarana de mandeha amin'ny YouTube sy amin'ny RDP live manomboka amin'ny tolakandro anoany no anarahantsika izay ny famerenana izao fandarana izao dia amin'ny radio dia amin'ny alatsinainy amin'ny valo sy sasany aliny Bruno teo lafiny teknika de dadi sy miaja no kirakira ny sary radio amin'ny général anareo de so amin'ny 22 443 87 ny lara telefony ty tapitra mifandarantsika mandra-piona tompoko veloma tompoko mba hovanina fandarana rano eto amin'ny radio Don Bosco isaky ny alarobia maraina amin'ny 10 mba hovanina fandarana ho fanabeazana ny olo-pirenena mba hovanina